Mitombo isan'andro ny hatezeran'ireo izay nanohana ny fitondrana teo aloha. Isan'ny naneho hevitra mahakasika ny zava-misy amin'izao ankehitriny izao moa Rapetsambava, izay tsy zoviana amintsika fa Malagasy izay monina sy mipetraka any ampitan-dranomasina any ary isany tsy mankasitraka an'izao fitondrana izay misy amin'izao ankehitriny izao. Andao anie hoarahantsika ity fanazavana izay nataony ity e! Miarahaba antsika mpiray tanindrazana indray. Elaela tsy nihaona satria betsaka koa ny adidy nosahanina eo amin'ny fiainana. Efa fambarako foana moa izany. Na izany ara ny raharaham-pirenena sy miseho amin'i Madagasikara tsy azo tsinontsiniavina ka dia manao vidéo indray androany. Hiresaka zavatra vitsivitsy aminareo androany, manomboka any amin'ny fanendrena ny PM, PM, sy ireo zavatra nahamenatra nataon'i Babay sy Lovohatra moa izany, i Baba no tiako tenenina, dia ny amin'ireny le IST tsy IST sy ny karazany ireny an, dia ny farany amin'ny ireo mercenaires mivezivezy eran'ny tanàna mitady an'i Colonel Patrick. Marina fa efa publication nataoko izany. Fa androany aho hiezaka kely hanazava anareo azy amin'ny vidéo satria raha lava be raha ho hazavaina an-tsoratra le izy. Ny amin'ny fanendrena premier ministre moa vao nivoaka iny dia efa nampiseho sary anareo izay hoe iza moa no nanendry an'io premier ministre io tamin'izy ho DGNC Samifin. Mazava ho azy fa Ingahy Rajoelina no nanendry an'io dia anazy izany fahefana izany. Afaka nanendry izy, afaka tsy nanendry fa matoa iny tendreny dia olona nananany fitokisana satria amin'ny resaka kolikoly izany dia tsy maintsy olona nananao fitokisana ny apetraka ao. Dia nisy moa ny mpamono afo nampiseho hoe ny tolona teny an-kianja sy ny karazany dia nisy sarisary maromaro naseho dia raha tadidinareo efa niteny hoe io za io tolona io anie resaka scenario efa natao natao fotsiny io afahana manao an'ilay fanonganam-panjakana mampime fa fantatra ihany ny tao ambadika e. Fa zao no tiako ho fantatrareo a, raha olona no mitana andraikitra ngeza be ohatran'ireny hoe DG an'ny Samifin ary indrindra indrindra ex gendarme satria gendarme iny olona iny a, ary nanana diploma tamin'ny fiofanana nataony a, resaka administration zany dia mahafantatra tsara mihitsy fa misy droit de réserve zany hoe tsy afaka mampiseho N'inon'inona manifestation publique atao ka tsy afaka mampiseho ny fomba fijeriny manokana izy fa tsy maintsy manaja ny resaka administration. Fa ireny zavatra ireny matoa natao dia efa fantany, efa fantany fa i Andry Rajoelina efa fantany ny olona ho apetraka eo dia any aoriana any azo exploiter-na ireny sary ireny dia tena mazava be mihitsy hoe rehefa tonga amin'izay ny fotoana nanendrena azy taty aoriana dia navoaka ilay sary hoe olona mpitolona izy fa zay le izy ireny ny atao hoe diversion fotsiny a f'efa efa niomana hatry ny ela zany a ity efa nomanina hatry ny ela io zavatra miseho io hoe ingahy kely iny zany no atao PM dia entina ilazana hoe mpanohatra an-dRajoelina izy sy ny karazany fa Fantatrareo ny tiako tenenina, izy ihany ny ao ambadika ao an, dia porofon'izany, porofon'izany moa le fandrika be nataon'i nataon'i Mariakaretsaka tamin'le resaka IST, tadidio fa Mariakaretsaka no tao ambadik'ireny an, entina nami- entina naminganana an'i Ramika izany satria ny antony an, efa fantatr'tsika hatramin'izay fa misy foana ny rakety atao ao Madagasikara ary izay afaha ze olona rehetra manana fahefana dia mahafantatra hoe any amin'ny karana ny vola amin'izao satria ireo karana ireo a mizara vola tsy toko tsy forohana zay hoe fiteny azy dia ny tendakanina moa mahafantatra tsara mihitsy hoe ahoana ilay sasany mahazo an'izao ka ao zay no tsy mahazo an'izao. Dia manao raketa izy. Dia mody natao ireny IST ireny, dia milaza izy hoe za tsy tompon'andraikitra tao anatin'ireny. Satria ny antony an, namandrika, namandrika ny Ramika izy tamin'ireny. Dia mba te hiseho hoe za efa niady tamin'ny karana ka, satria izany moa izao no lamaody amin'izao fotoana izao an, ny fanoherana an'ity Makariana Mafia ity. Dia izay no mody nataony hoe niady tamin'ny karana aho fa hitanareo fa nofoanan'ilay PM vaovao ilay izy e. Satria ny antony an, niteraka tôle, niteraka fikorontanana teo amin'ny fitondram-panjakana zany iny IST iny. Satria ireny tena fahafaham-baraka ao amin'ny firenena hoe misy misy minisitra minisitry ny fitsa- minisitry ny intérieur mamoaka IST dia ny ampitson'iny dia ny PM mihitsy no miteny aa foana indray ny IST. Zavatra tsisy firenena ohatr'izany fa zay le hoe firenena dondrona e, tsy entina dondrona e. Dia zay no entiko hanazavana anareo hoe. Ny mariakaretsaka ny ao ambadika iny afahany manao chantage ka rehefa tsy nety le chantage a de avadika indray le zavatra hoe hitanareo fa za nanana finiavana hiady amin'ny karana fa reto olona reto no mbola miezaka miaro an'ireo karana reo, nefa izy ao ambadika ihany. Tsetratsetra tsy aritra fotsiny, satria avy eo moa izy rehefa niala tsy ho minisitra de nitsoaka tany Madagasikara, de niverina taty, de inona ny zavatra noteneniny? Ho fiarovana ny ainy sy ny fianakaviany hono. Gaga, gaga be aho. Fiarovana ny ainy sy ny fianakaviany ahoana? Na hanao ratsy izy zany matoa miaro ny ainy sy ny fianakaviany. Tena izy sy ny zanany vavy moa zany nandeha nitsoaka tany. De gaga de gaga ianao hoe hay ve olona mahatsiaro tena ihany hoe olona tsy mafy be, hay ve tsy be, hay tena bulldozer vaky pneu araka ny fiteniko teto. Hay olona kely zany ny ainako te hanao izao fitenenana fa tadidio. Fantatra mantsy izao fa hoe lasa miverina maika any aho satria miandry ny fanendrena vaovao indray. Dia tadidio nefany an, fa ny fiainana anie tsy mijanona amin'izao e! Ny calendrier tsy mijanona amin'izao fa ny tantara dia mbola mitohy. F'efa prémisse ireny hozy ny fitenenana, efa fambara ny zavatra hiseho ireny hoe izany izany ny toe-tsain'ilay ramatoa. Rehefa une fois zany ka hoe mitaditady hivadika ny globe de lasa izy mitsoaka. Mandoro mandrehatra afo izy de mitsoaka izy rehefa avy eo. Fa ianao indray nefa de zao no teneniko anao, raha mbola hiverina aty à France aty ianao de aza mieritreritra ny hoe hilamina an! Eh, aty no tena betsaka ny tena mankahala anao, aty no tena betsaka. Fa miandry fotsiny ny olona aloha ny fitohian-javatra e! Fa dia izay aloha ny fanazavana ny momba an'iny ST tsy ST iny, ika mariakaretsaka ny tao ambadikin'iny an, dia mba ahafahany manao rakety an'ireo karana maro be izay fantany fa tompon'ny saosy moa e! Zany zany le hoe mampanoana e! Leo fahantrana taty hoa dia miezaka mihitsy manangona faran'izay zokiny. Hiresaka kely an'i Babay sy Lovohitra tsika. Ireny zavatra ireny dia efa ambara amintsika koa fa tena fanjakana jilamboto le misy. Henatra anie ireny e! Ianao ve directeur général ana sehatra ngeza be ohatran'ireny dia tsy mahafantatra hoe ny zavatra rehetra rehetra ka misy conflit de reglena any anaty birao. Zay ny zavatra, zay ny réalité. N'inon'inona nataon'ny olona adversaire anao hoe naka mpanao gazety sy ny karazany an, dia tsy tokony ho tafaroboka amin'izany ianao fa any amin'ny birao anao ianao no mi-regler an'izany satria zay no maha DG anao. Fa zay moa le izy e, araka ny teniko hoe agent d'escale anie no asany tao amin'ny Air France e. Ahoana moa ny agent d'escale ve tampotampoka eo hoe DG ana ACM? ACM zany anie re olona ka zavatra tena faran'izay henjana ao anatina firenena miaro ny fiandrianam-pirenena mihitsy zany e! De olona ohatran'ireny no natao DG, olona tsy manana traikefa ny amin'izany, olona manidintsidina ny fomba fisainany an, de ireny ny zavatra nataony, de tena tsy tafiditra ao anatin'ny vela-pandriky ny olona izy amin'ireny. Ao amin'ny mampiseho ny fahavendranana moa tahaka ny an'le mpitondra taxi lasa gouverneur ity le hoe fa nga moa zay ny tolona nitarika bidon jaune hiady ho an'ny fanafoanana ny delestazy ireny anie tena zavatra mariky ny tsy fisainana zany ireny, mariky ny hoe kitoatoa le olona napetraka eo, le minisitra anakiray ity ndraiky koa moa le minisitra tsy manana diplôme ity de nanambanimbany anay mpiteny eto amin'ny facebook eto hoe facebook kely fa ianao moa inona mpanao gazety inona moa ianao? Ianao anie mpanao gazety tsy hoe dia nankaiza loatra fa nitarika bidon koa no nantony namehana ny nametrahana anao minisitra e! Fa raha hoe fahaizana mpanao gazety tsy dia fa fantatro ihany ny ao amin'ny resaka fanaovan-gazety fa tsy dia hoe lasa tsy hoe inona loatra ianao tao anatin'ny fanaovan-gazety fa dia izay, izay fotsiny no entina hanaporofoantsika hoe hoe io izany an, rehefa mahay mitora-bato ianao dia rehefa mitarika bidon jaune ianao an, dia izay ny solona diploma ahafahanao mahazo ny avantage rehetra rehetra, omena toerana, hoentina mankaty ivelany, miara-matory amin'ny ny henjana sy ny karazany, bon io moa tsy idirako lalina fa izay ny zava-nisy an, dia mba mitantara fotsiny aho. Dia ny farany moa amin'ity le hoe fanenjehana, niteny aho omaly hoe nosamborina ny senateur teo aloha Besoa Eric. Satria niteraka resabe, za moa no namoaka an'iny an'iny tamin'ny facebook tamin'ny publication-ko hoe Rolex sy V8 n'i Besoa anie iny zestiavan'i Ingahy Mickaël iny e! De iny ny valiny nataon'i ramatoa mpanodina miliara miliara moa zany, ramatoa Dircab, de tena hoe fahafaham-baraka ireny satria tena nahamenatra hoe dircab ve ianao de manao valinteny vao maika miampanga ny olona arovanao. Fa dia izao, ny olana amin'izao fotoana izao an, dia samborina daholo amin'izay ireo olona fantatra fa manana milliard ao Madagasikara ary Besoa moa, misy miteny mihitsy hoe ahoana nananan'i Besoa an'ireny, tsy za moa tsy dia miditra lalina fa tokony ho fantatritsika ihany fa opérateur économique matanjaka be any amin'iny faritra iny izany Besoa izany, za tsy miaro azy a, tsisy rareko azy fa ny réalité réalité foana. Dia ohatr'izay koa ny nisamborana an'i Ngarabetsaroana, satria milliardaire Ngarabetsaroana. Izay ny saika nisamborana an'i Naina Andriantsimohaina satria inona ny ifandraisan'ireo? Ireo izany isan'ny nanohana an'i Rajoelina tamin'ny 2018, nanatobaka milliards milliards mihitsy. Dia mba hahafahana manao manao ohatran'ny hoe karazana rakety amin'izy ireo. Ny Ngarabetsaroana moa izao dia angatahana 20 milliards ariary izy, zany hoe 100 milliards zany no angatahana aminy de avoaka izy, zay zany no misy am'izao fotoana izao, 100 milliards ariary, imaginenareo zany, olona tsy voatsara, tsy olona tsy voampanga tsinontsinona fa anangatahana 100 milliards. De ohatr'izay koa ny Ingahy Besoa, satria terena izy am'izao fotoana izao hiteny hoe aa reny zavatra reny efa tsy anahy intsony fa namidiko tamin'ingahy Mikael reny zavatra reny. Terena zany izy hanao démenti an'le fitoriana nataony satria izy efa nitory a, nitory mihitsy izy hoe nanaovana perquisition ny tranoko de nalaina tao daholo ny zavatra rehetrarehetra, ny fananana, fa izy mba hampanginina anazy satria maha opérateur économique azy koa aloha menatra ihany izy raha ohatra ka hoe hanaovana tsindry hazo lena ohatr'izany e, na tsy za eo amin'ny toerany ara ve. Donc zany a am'izao fotoana izao izy de niterena, ary za mino mihitsy fa ho anaovana rakety koa izy, angatahana miliara miliara maro ahafahana mamoaka azy. Ny tiako atongavana zany androany de hoe zay sisa ny fomba fiadin'io fanjakana io, manao rakety arak'le teniko anareo, manao zay hampanakarena amin'ny fomba haingana de haingana indrindra. Aiza daholo zao ny fanampiana tamin'ny cyclone tamin'ny tany Toamasina teo, aiza daholo? Tsisy mahalala zany intsony antsika am'izao e, tsisy mahalala intsony tsika am'izao. Ka de zay no tiako atongavana, io fanjakana io am'izao fotoana izao de mampiteraka adim-poko. Hitanareo tsara ny tenin'le député na député Nandra be avy any Mazanga, le efa nazavain'i Paolo tato moa ny mombamomba azy, fa faran'izay député Nandra iny a, fa de reny mitady adim-poko. Zany lazaina fa mitady adim-poko, fa mbola tsy naheno mihitsy nareo ny teny anarana foko teto na ny teny anarana fiaviana, fa reny efa mazava be ny fomba fiady am'izao fotoana izao. Efa mazava be ny fomba fiadin'ity fitondrana ity, fa zay le scoop nalefako omaly hoe ao Iavoloha ao de efa misy andiana olona avy any atsimo miray foko amin'ingahy Mikael, ampianarina mitifitifitra, satria fantany fa reo olona ray foko amin'ireo a de tsy maintsy solidaire aminy. Reny efa hitantsika ireny moa ny fanambarana sasantsasany, rehefa manaratsy ianao de mitsangana foana ny olona avy any, ka zay ny olana ao Madagasikara, mifampiaro ara-piaviana, zay ny olana. Rehefa hoe olona vari aminay ny anina de arovany iny, n'inon'inona ataony eo na aza agegena tahaky n'inona ary de anay io. Tahaka an'le niteneniko teto le amin'ny minisitry ny fahasalamana, reny anie tena mahamenatra mihitsy e. Inona ny diplômanao, ny maharenin-janaky ny indray amin'ireo colonel ireo no naha minisitra anao, de inona ny zavatra nisy? Tena faran'izay zava-doza satria ny olona zay mikarakara ny marché ao amin'io fitsara ao amin'io ministre ny santé io a, de olona zay efa lany mandat tany amin'ny APMF tany a, zay tena olona tena hoe jilamboto, tena corrompu zany e, de tafiaraka ao daholo izy rehetrarehetra. De inona no nataony? Lasa ingahy Bekasy daholo ny marché rehetrarehetra, ny eo amin'ny marché rehetrarehetra azo tamin'io resaka santé io. De rehefa niady moa reto mpiasa hoe fa ahoana ty zavatra ity, de inona ny zavatra nanaovana azy? Nampidirina indray ny resaka fiaviana, satria olona avy any aminy ny ankabeazan'ny manodidina azy ao. Le ministre zany am'izao marionnette fotsiny, tsisy ininona hainy eo, fa de ry Bekasy bois de rose no mibaiko sy no mitazona ny lakile ao, de miaraka amin'ireo directeur vitsivitsy zay mitangorongorona miaraka aminy ao. Ka zay no tiako tenenina aminareo androany, efa lasa lavitra be ty resaky ty, efa tsy lamina intsony ty resaky ty, fa tsy mitsahatra manao antso avo, antso avo ho an'ny indrindra indrindra ireo manana fahefana, manana basy, manana rehetrarehetra, mijoroa ianareo fa aza atao vaza ohatry ny vatolampy. Mafy nareo fa rehefa mangina hoa de angerezan'ny vorona. Ianareo tafika no ianteheran'izany. Fantatrareo tsara ny fisian'ireny mercenaires ao anatina pick-up maintimainty vitre fumée mandehandeha eran'ny tanàna reny. Fantatrareo zany. Fa endrasanareo ho faty ve colonel Patrick vao hihetsiky nareo? Zay zay no tiako hofantarina, maheno aho mantsy hoe tsy ekenay, tsy ekenay raha maty Colonel Patrick, fa endrasanareo faty izy zany vao hihetsiky nareo, sao dia mba diso tara loatra, fa fotoana izao, fotoana izao ry ingahy vazaha be chef d'état major, mijoroa ianao fa inona fotsiny ary maha chef d'état major anao, mba tsy hanananay fieritreretana hafa hoe tena malagasy marina ve ianao fa za sa vazaha, dia esory izay ahiahiana izay a, dia mijoroa ianao satria izay no maha chef d'état major anao, ho an'ny tanindrazana no antony nanendrena anao. Fa tsy hoe akory hoe resaka haingo fotsiny ireny galona apetraka amin'ny sorokareo ireny. Ka dia izay no teniko aminareo androany ry vahoaka malagasy hoe ho ratsy ity tantara ity, tena ho ratsy ity, hivadika adim-poko izy ity satria efa izany no ataon'ireo olona ireo. Misy miteny hoe efa 24 taona nareo merina, io na merina na betsileo na betsimisaraka n'iza tonga eo, tsy olana aminay rehefa tsy mafia. Rehefa tsy mafia hoa satria Merina anie nitondra teo e! Fa miaro ny mafia izy de miady zay, fa nga zay nga nametraka hoe aa mitovy fiaviana aminay io ka tsy adivanay. Ka de zay a no hafatra kely tiako ampitaina aminareo androany a fa de mahereza daholo ry Malagasy a! Madagasikara amin'ny Malagasy ary tsy maintsy mandresy io tolona io na ho ela na ho haingana. Izay izay ny mahakasika ny fanazavana izay noentin-dRapetsambava manoloana ny fitondrana izay misy amin'izao ankehitriny izao. Ahoana ary ny hevitrao manoloana an'izany rehetra izany? Misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Manasa antsika ihany koa hi-like ny video-ntsika ary aza adino ny mi-abonner amin'ny chaîne-ntsika mba ahafahanao manaraka tsy tapaka ny video izay alefanay eto isan'andro. Tompoko lahy sy tompoko vavy, mankasitraka dia mirary soa.